La 4G Batelma vous présente Nivava. La vache qui rit. Manotra hoanao ny vaovao. La vache qui rit. Au final, tu as un tout loin de nous. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Averina eny anivon'ny fokotany indray ny lisy mpividianana manomboka izao ony teo anivon'ny CNI. Araka izany antenaina hiakatra ny tany fisoratana raha toka 2,5 izany amin'izao fotoana izao. Ny fanatanterana ny drafim-panjariana ny ala no antoka ampaharitra ny fitantanana sy ny fitrandrahana ala ao amin'ny orinasa Fanalamanga. Drafim-panjariana efa natomboka ary vinavinaina ho vita tao anatin'ny 20 taona. Nivoatra ny tontolon'ny horonan-tsary malagasy, horonan-tsary iray no toto-saina tanora malagasy no isan'ireo nahazo toerana faharoa tamin'ny festival Fesipako. Totosa io hariva io ny fifanaova sy ny fifanarahana eo amin'ny Nicolas Dupuis sy ny comité de normalisation namafisina tamin'ny izany fa Nicolas Dupuis no mpanazatra ny ekipam-pirenena malagasy amin'ny CAN 2020 izay tanderahana any Egypte. Maresaka iraisam-pirenena tafaverinao Venezuela Juan Guaido tao aoriana ny fandikany ny IST na ny tsy fahafahana mivoaka any an-toerana. Ny antsony vahoaka venezuelana hidina an-dalambe ny tena ny sabotsy ho avy izao. Nendinao arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko fotoana vaovao eto amin'ny Nikolo TV ka manasana ary anaraka izany hatramin'ny farany elana tsiny tamin'ny fahatarana noho ny fanomanana. Fa ny anomboantsika ny vaovao dia averina eny anivon'ny fokotany indray ny lisy mpividianana manomboka izao ony teo anivon'ny CNI. Aorinan'izay antenena fa hiakatra ny tany fisoratana raha toka 2,5 izany amin'izao fotoana izao hiona saina. Namoaka ny taremarika vonjomaika indray ny vomera maleo tena misana ny fifidianana momba ny tapisoratana anarany mpifidy ao anatin'ny lisy mpifidianana. 2,3 hatreto izay tapisoratana anarana izay. Izany hoe miisa 7,3 sy 904 sy 10 alina sy iray hetsy sy 10 tapitrisa ireo mpifidy voasoratra anarana ka mananjoa hifidy amin'ireo fifidianana ho tanterana eto amin'ny firenena amin'ity taona ity. Raha 5,0 sy 700 sy 7 sy 3 hetsy sy 7 tapitrisa izany ny taona 7,0 sy 2,000. Averina eny amin'ny fokotany indray ny lisitra manomboka izao ka manana 20 andro ireo mpifidy anamarinana izany. Momba ny fifidianana solombavam-bahoaka ho tanterana eto amin'ny firenena, nandiso ny filazana fa hemotra ny fisoratana anarana amin'izay fifidianana izay ny teo anivon'ny CNI. Ho an'ny CNI ao anatin'izay ny OVEC ilay rafitra mpanamarina sy mpandrakitra antsoratra ny atao tantaratasy filatsahako fidiana zany any amin'ireo le distrika 7,0 dia nanomboka tamin'ny 20 ny volana febroary ny fandraisana ny atao tantaratasy filatsahako fidiana dia mifarana io zany amin'ny 12 ny volana marsa amin'ny 10,000. Zay zany ny eo ampelantanan'ny CNI zao dia manatanteraka an'izay ny CNI. Araka ny efa fantatra moa zany dia didim-panjakana no namoaka andreo le tetiandro samihafa reo anatanterantsika ny fifidianana. Dia zay zany no ofisialy tanterahan'ny CNI zany ny hatreto. Raha tsy ivona ny fifidianana solombavam-bahoaka no fifidianana ho tanterahana voalohany amin'ity taona ity izay ho tanterahana ny 17 Mei izao. Nanao fanambarana ny IFI na isika fikambanana miaradihy amin'ny filo andro rajoelina androany amin'ny anajana ireo ny lisitra misy ny kandida izay atolotry ny filo andro rajoelina namafy ihany koa izy ireo fa manohany hatramin'ny farany ny filohan'ny Republika miantarandriana.
andro vitsy mialohany ikatonany fandefasana antotan-taratasy firotsahan-kovidina ny kandida ho solombavam-bahoaka namoaka fanambarana ny ify androany na ny isika fikambanana miaradia amin'ny Filoandry Rajoelina nambaran'izy ireo tamin'izany ny fanekena sy ny fanajana ny lisitry ny kandida atolotra ny Filoandry Rajoelina. Ny lisitra avoakan'ny Filoandry Rajoelina eo dia hotoanany ify 100 isan-jato. Raha tsy hivina amin'ny 12 ny volana Martsa no mifarana ny fandraisana antotan-taratasy firontsahan-kovidina ho solombavam-bahoaka. Nanozatsika ny vaovao kosa indray dia navoakan'ny ministerany adi-tany sy ny fitsinjaram-pahefana omaly ny noty manendry ireo lehibe ny faritra mpisolo-toerana mandrapivoan'ny didim-panjakana manendry ny gouvernorat isamparitra. Yves Richard. Taoriny fanafoanana ny didim-panjakana nanendry ny lehibe ny faritra araka ny didim-panjakana laharana fa 724 tsipika 550 ny faharoapolo ny volana febroary lasa teo. Voatendry omaly ireo lehibe ny faritra mpisolo-toerana isanany fampandehanan-drarainy ny anivon'ny faritra 20 mandra-panendrena ny gouvernorat isamparitra. Andrasana aoriny fivoahan'ity noty ity ny pahalalana nanaovana fanadihadiana ny noty mamaritra ny andraikitra izy ireo izay tsy mivoana amin'ny fampandehanan-draharaha. Mbola tsy voafaritra zany ny fahefan'ireo atreto noty naboakan'ry zareo zany tokony mbola hosy noty anankiray indray milaza sy mamariparitra ny atao hoe asa andavanandro na afera couranty dia mamaritra ny fahefan'ry zareo zany. Raha tsy mivoaka manko zay noty zay dia mety tsy eken'ny trésor ny famohambola satria ireo SG ireo mety tsy ordonnateur secondaire tsy mpitantam-bola zany fonctionnement ny sampandraharahany mikasika ny faritra ihany angambany no ataondry zareo satria moa ny fampidiram-bolandry zareo koa mety atao anatin'le noty satria miasan'ny misy zany ny mpiasan'ny région le mandray an'le ristorony tamberimbidy ny fampidirana reny any amin'ny trésor. Ity noty laharana sivy telonjato tsipika MID par SG, par DGI, par DRH, par 7 izay manendry ireo mpiasa-panjakana ambony misa 20 mianada isanany fampandehanan-draharaha eo anivon'ny faritra mandra-panendrena ny gouvernorat isamparitra eto Madagasikara. Fanana mafy ny fiara-miasa tamin'ireo masivo vaovao efatra dia États-Unis, Suède, Éthiopie ary Israel ny filohan'ny République. Androany nandraisan'ny Filoandry Rajoelina azy ireo teny amin'ny lapam-panjakana Iavolof miantarandriana. Nandray masivo efatra vaovao ny Filoandry République Andry Rajoelina androany teny amin'ny lapam-panjakana Iavolof. Isan'izany ambasador vaovaon'ny États-Unis miasa sy monina eto amintsika, ny ambasador vaovaon'ny Suède ny any Éthiopie ary ny ambasador ny Israel vaovao monina sy miasa eto amintsika ihany koa. Tamin'ity androany ity araka izany no nanoloran'ireto farany taratasy manendry azy ireo tamin'ny Filoandry République. Izy efatra ireo izay nanamafy ny fiara-miasa amin'ny Madagasikara sy ny fanohanana ny fahatratrarana ny tanjona amin'ny fampandrosoana ny firenena anatin'ny fotoana fohy. I reassured him and I repeated to him that the United States is very glad and honored to be here. Nambarako nadritra fionanay ary natrantero koa dia hoe fifaliana lehibe sady raisin'ny États-Unis ho voninahitra ny afaka miara-miasa Madagasikara ka dia hojerena daholo zavatra ilainy Madagasikara ka hojerena ahoana nafahana mifamindran-tanana mifamitanana mba hiatrena izany zavatra ilainy Madagasikara zany. Araka masivo vaovao ny tenako izay moa zany dia anisan'ny andraikitra ny miara mifampidinika amin'ireo tompony andraikitra mahefa rehetra eto amin'ny firenena. Anisan'izany eo amin'ny fitondrana ireo teratany Amerikana na orinasa Amerikana misy eto toerana maniry asa toerana eo ihany koa ireo mpiara-miombonantoka hafa eo amin'ny sehatra tsy miankina izay mila hanaovana fanakalozan-kevitra mba hamantarana izay zavatra tokony ho lara-pamehana amin'izay fiara-miasa izay sy ny andraikitra azon'ny États-Unis raisina indrindra eo amin'ny resaky ny varotra ohatra araka nambaranao izay. So we talked about a number of issues and I think araka izany nambaran'izy ireo nandritro ny fahavonona ny ara-asa amin'ny fanjakana malagasy. Isan'ny hojerena manokana raha ny fampiresana ny mikasika ny Ethiopian Airlines sy Air Madagascar. Eo ihany koa ny mikasika ny lafiny tsy fandriampahalemana, ny fambolena, ny sehatra ara-tsosialy, ara-kultoraly, anatanterana ny fanamby. Atsaraina ihany koa hoy ny ambasador ny Israel vaovao ny fifandraisana amin'ny gouvernemanta malagasy sy Israel.
falavitra ny ezaka ho an'ny Madagasikara eo amin'ny fanabeazana ny olom-pirenena. Maro amin'ireo olom-pirenena izay nanaovana fanadihadiana no tsy mahalala an'izo sy ny adidiny ho an'ny tanindrazana fanadihana io ny nasaina. Sarotra tsy haiko le hamaly azy tena marina zika. Sarotra tsy haiko mihitsy le hamaly azy tena marina. Tena tsy mahay fa fahasalaina. Mbola tsy nahadidika zay aloha sia. Miady amin'ny tsy fahampiana sakafo sy resabolo zany dia io ihany ny anjara tena sampy hatreto. Miadidy amin'ny maha-olon-tsotra iandrasan'ny firenena anazy zany dia mandray anjara rehefa misy ny fifidianana na misy ny zavatra événement miseho eto amin'ny firenena. Miasa tandrifana fotsiny za. Ohatra hoe raha mpianatra za dia mianatra tsara. Raha ohatra hoe raha mpiasa mpanjakana za dia manao azy asa tandrifana fotsiny. Izay no eritreretiko hoe miandraikitra. Araka izany, maro amin'ireo olom-pirenena no tsy mahafantatra ny ijo sy ny adidy amanandraikiny eto amin'ny firenena. Ny fanabeazana olom-pirenena izay isan'ny fototry ny fampandrosoana ary antoka iray ihany koa hampirindra ny fiarahamonina. Ho an'ny fiarahamonim-pirenena KMF Knoe, isan'ny olana iray eo amin'ny fanabeazana olom-pirenena vanona ny tsy fampiny ny mpanabe hoarina amin'ny isan'ny mponina. Ankoatra izay, isan'ny olana ihany koa ny tsy fahatsapatena ny tsiraray amin'ny andraikitra sahaniny, ny fahazarana manilika izay andraikitra izay. Ireo izay malala sy miezaka ny mitondra tena araka ny tokony ho izy, hiara ny tondromolotra sy ny fitsaran'ny manodidina ka tsy mijoro ho fitaratra. Ny fanabeazana olom-pirenena izay tsy tokony ho andraikitry ny fiarahamonim-pirenena irery ihany raha ny fanazavana. Raha mitady ny lavitresaka kokoa isika, ny fanabeazana ny olom-pirenena, ny fampandraisana andraikitra ny olom-pirenena dia miainga hatrany amin'ny fahazazana. Tsy andraikitry ny fiarahamonim-pirenena irery aty amin'ny fahalebiazana ny olom-pirenena fa hatrany amin'ny fahazazana manomboka hatrao an-tokantrano, hatrany an-tsekoly. Nisy fanabeazana ny olom-pirenena ahay handray ny andraikiny, ho sa handray ny andraikiny. Maro ny adidy amanandraikitry ny olom-pirenena. Ohatra amin'izany ny fandehanana mifidy amin'ireo fifidianana ahafahan'ny olom-pirenena mandray anjara amin'izany. Ny manoratra sy manamarina ny anarany anatin'ny lisam-pifidianana izay tanterahana eny anivon'ny fokontany amin'ny fotoana voafaritry ny lalàna. Isan'ny adidin'ny olom-pirenena ihany koa ny fifehezana ireo lalàna sy fitsipifehezana misy eny anivon'ny fiarahamonina. Ny fandraisana andraikitra amin'ireo antso ataon'ny tompona andraikim-panjakana miaingana anivon'ny fokontany miakatra amin'ny rafitra isan'ambaratongany. Eo ihany koa ny fanoratana ny zaza ara-panjakana, ny fakana ny karapanondro raha vao feno taona sy ny maro hafa. Raha ny fanazavan'ny fiarahamonim-pirenena nanaovana fanadihadiana, tokony atao laharam-pahamehana ho an'ny eto an-drenivohitra ny fanabeazana ny olona tsy hanary fako etsy sy roa. Mandrora mitsilany ny olona manao ireny, tsy mahatsapa fa izay tsy mandoto efa naman'ny manadio. Fantendren'ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra Ramatoa Lalao Ravalomanana io maraina io sekretera jeneraly tanàna Antananarivo renivohitra minisitra teo aloha Girivo Randrianarso ny solotoerana an'ny Razafy Mahefa Hernienne izay nitana ity toerana ity hatramin'izay na ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra ny Ramatoa Lalao Ravalomanana. Ny fanatanterahana ny drafim-panjariana ny ala no antoka ampaharitra ny fitantarana sy ny fitrandrana ny ala ao amin'ny orinasa Fanalamanga. Drafim-panjariana efa natomboka ary vinavinaina ho vita atao anatin'ny 20 taona. Fezora Valy. Nitondra fanazavana mikasika ny raharaha Fanalamanga izay niteraka resabe tato anatin'ny andro vitsy ny talen'ny fitrandrana eo anivon'ny orinasa ity. Nanamafy ny tenany fa tsy marina ny filazana fa horipaka ao anatin'ny 3 taona ireo ala azo trandrahana. Ny fitrandrahana tsy araka ny tokony ho izy teo aloha araka ny fanazavany no anisany tsy nampahombo ny fitantanana ny ala izay niteraka faty antoka ho an'ny orinasa tany aloha. Le olona zany no miteny pour différentes raisons fa surtout ny raison tamin'izany no fahafantarako azy tsy teny ankoatran'izay fa resaka hoe falavirana. Tianao ty lavitra. Reto nefa mitovitovy ihany ny structure d'âge le izy. Dia raha ohatra ianao no asaiko mifidy, aiza ianao ny tianao kokoa, hitrandraka ty akaiky aty ve sa hitrandraka ty lavitra ty? Mivaly teninao tonga dia hoe alors raha mba possible aloha dia ty akaiky aty ny trandraka satria masokarenako amin'izay miena. Azonao hoe le fandehana. Dia zay, dia le olona no micommande an'le mpitondra tao amin'ny Fanalamanga niarangary ry ny ilaiko, ameo anahy ry satria misy ngeza. Zay eo ihany. Fa ny tena comble
dia zingiza rehetra no laindrareo fa ny azo rehetrarehetra zay ataoko hoe mbola kelikely nefa tokony tapahana ao anatin'le parcelle ray manontolo tsy natao. Ny fahatanterahany drafim-panajariana ny ala no antoka ampaharitra ny fitantanana sy ny fitrandrahana ny ala eo anivon'ny orinasa fanalamanga tsy isi ny tranga tahaka ny teo aloha intsony. Tamin'ny 2015 zany dia ala efa potika efa miparitaka zay le teneniko aminareo hoe ny tanora zany 75% tao anatiny. Dia izay le redressement natao zany namorona hoe amoana ny anaovana plan d'aménagement forestier anio raha ohatra ka tiatsika aharitra mandrakizay ozy raha miteny ianao hoe tsy maintsy mitrandraka isa-taona zany mba tsy ho tapaka le izy dikan'izay zany tsy maintsy mamorona parcelle 420 ianao dia iny parcelle 420 iny zany asesy volenao ny 1 ataontsika metsika numéro 1 2 3 4 5 6 jusqu'à 24 mba ahafahana hoe miassurer les classes d'âge rehetrarehetra matitra zao le classe 1 ty tonga 24 ans dia tapahako izy amin'ny fotoana iny dia manaraka indray le 2 dia sady mamboly avy eo dia miodina mandrakizay. 5 lavitra ariary ny trosa no baben'ny orinasa talohan'ny taona 514 ary miiba ny fampidiram-bolan'ny orinasa tao anatin'ny taona maro. Taoriany fametrahana ny drafim-panajariana ny alina izay efa eo am-panatanterahana mahatratra 5 lavitra ariary isan-taona kosa ny vola miditra amin'ny tsy orinasa itsy ankehitriny araka ny fanazavana trano. Velaran-tany 2 hetsy hektara no iasan'ny fanalamanga, iray alina sy iray hetsy hektara amin'io no velaran-tany anirin'ny PAN ary 3 alina hektara itsirinin'ny kininina. 7,000 hektara isan-taona ny volen'ny orinasa raha 700 hektara isan-taona kosa ireo alatra andrana. Fa miandry ny fanapahana ho raisin'ny ministerany atany sy ny fitsinjaram-pahefanana amin'izao fotoana izao ny fangatana fampiatona ny ben'ny tanàna Avofidy tao Antsirabe voalohany ny fivondrona ny ben'ny tanàna ao Vakinankaratra izay namnambara fa misy ambadika politika ity raharaha ity hiona sena. Hiditra amin'ny herinandro faharoa izao ny fotoana nanaovan'ireo mpanolontsaina munisipaly ao amin'ny komina Antsirabe voalohany ny fifidianana mangataka ny ampiato ny ben'ny tanàna any an-toerana. Atreto tsy mbola nisy ny fanapahana navoaka ny ministera ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana izay tompony ny teny farany raha ny fanazavana ny Bailalana. Rehefa miroso amin'ny fifidianana fampiatona ireo filakevitry ny commune mampiato ilay ben'ny tanàna iray dia izany fanapa-kevitra fampiatona izany dia aterina na atolony ny ministera ny atitany izay azo lazaina hoe tompo teny farany satria izy ireo no iroso amin'izay hoe fanadadiana na fanaovana ankety mihitsy ny fitombonany na tsy fitombonany zany fampiatona izany. Kajy politika sy alatsobika tsy tiako tary no ataon'ny sasany amin'ireo mpanolontsaina tanàna ao amin'ny komuna ambony vohitra Antsirabe raha ny fanazavana ny ben'ny tanàna. Ifanarahany daholo be fananamaika dia ny ampiasaina maninona rehefa apiato ny ben'ny tanàna dia tonga daholo fa rehefa hoe andany budget ho an'ireo ankizy ireo maninona tsy tonga zany hoe mampalahelo ao anatin'le izy ary izay moa tsy raha amiko tsy mampaninona rehefa tonga ny didim-panjakana ka mampitsahatra afa-po tamin'ny asa nataoko fa tsy mamenatra zany fa raha mbola tsy tonga ny didy dia mbola ben'ny tanàna ary azo foana ny tena. Nanao fanambarana momba ity raharaha ity ihany koa ny fivondrona ambeny ny ben'ny tanàna ao Vakinankaratra. Mahatsapa nefa izay ben'ny tanàna fa maro ireo manembatsembana anay amin'ny fampandrosoana dia manao izay fomba rehetra haminganana anay ben'ny tanàna ireo mpifaninana aminay teo aloha. Ohatra amin'izany ny ben'ny tanàna ambony vohitra Antsirabe voalohany. Miandry izay ho fanapa-kevitra ho raisiny eo anivon'ny ministera ny atitany araka izany ahafantarana ny hoe miato ve ny ben'ny tanàna ao Antsirabe voalohany sa manao ny asany amin'ny maha ben'ny tanàna azy. Tonga tamin'ny fotoanany dokavarotra isika ao aorianan'izay natatsika ny tohin'ny raharaha CEG Analamahitsy eo ihany koa mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny komuna Akadinandriana ary rehefa avy eo. La vache qui rit, sady matsiro no
azo tomany ery misy calcium sy vitamine ary fera ihany koa mahazo fafinaretana ery ny ankizy fa na ny lehibe ihany koa lavage kiri ho finaritra ny tontolo andronao. Et maintenant avec Mvoul, gagne 3 fois plus d'internet. À l'achat d'un tel manette One Month 2 Go via Mvoul, gagne 6 Go de data en tout. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Chocolat Tsar. Un goût authentique. Un éventail de saveurs. Tsar. Un trésor riche et gourmand, issu des précieuses fèves de cacao de Madagascar. Succombez au plaisir infini et profond du chocolat Tsar et de ses arômes intenses. Chocolat Tsar, savourez vos émotions. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Eh oui, Nathalie, la vie, c'est pas un conte de fées. Pourquoi? Tu nous as bien regardé, chérie. On n'est pas des Julia Roberts. Vous parliez de quoi? Nathalie essaie de me convaincre que les comédies romantiques, c'est pourri. Dans ces films, tout est faux et les chansons qui en sont tirées sont méga pourries. Je crois que les gens pourraient mieux t'apprécier si tu faisais l'effort de t'ouvrir à eux. Je m'appelle Jack. Nathalie. Allez, file-moi ton sac. Pourquoi ça arrive qu'à moi, cette galère? Où est-ce que je suis? Dans une chambre d'hôpital. Ça, c'est pas une chambre d'hôpital, c'est un décor pour un magazine de déco. C'est comme si quelqu'un avait mis un filtre embellissant sur New York. Bonjour, ma beauté. La nuit dernière, c'était stupéfiant. On n'a rien fait hier soir. Je crois qu'on est passé direct à ce matin. Quoi? Allez, viens par ici. Ok. Bonjour, ma beauté. La nuit dernière, c'était stupéfiant. Nathalie, je t'aime. Very eto amin'ny fampalalam-bavao isika. Nato nanomboka ny faraparan'ny volana febroary teo ny fandravana trano fianarana CEG Analamahitsy teo aloha taoriana ny fidinana ifotony nataony teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany ny trano fonenana sy ny asa vaventy miantarandriana. Nidina teny fotony teny amin'ny toerana misy ny CEG Analamahitsy ireo tompona andraikitra eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany ny trano fonenana sy ny asa vaventy ny 7 ny volana febroary lasa teo taorian'ny fitakiana fanadihadiana lalina momba ny famarotana ny tany nataon'ireo mpampianatra samihafa. Nahato taorian'io ny asa rehetra sy ny fandravana nataon'ny tompon'ny tany misy ny sekoly. Antondra ny fanadihadiana ny tsy fanana ny antota taratasy fahazondalana mandrodana izany. Ankoatr'io ny tsy nametrahana takelaka mampilaza fandravana izay midika tsy fanarahana ny lalàna, mifeny famindrana ny tanan-dehibe sy ny toeram-ponenana. Araka ny angom-baovao, miankina amin'ny ambaratonga ambony sy ny lalàna mikasika izay, ny toy ny fepetra raisina manoloan'ny tiraraha ity. Nisy ihany koa ankila ny fitsidihan'ireo trano fianarana vaovao izay naorina amin'ny velarantany tsy lavitra eo nomeny tompon'ny tany. Araka ny tatra teny an-toerana maro ny tsy fahatomombanan'ireo trano vaovao fianarana. Nisy ny tritra, misy ihany koa ny lavaka amin'ny trano, tsy manara-penitra ankila ny seza sy ny dabilio fianarana. Raha tsy ahivina nisy ny fitakian'ireo mpampianatra ny amin'ny anokafan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena fanadihadiana lalina momba ny nandrodanana sy ny famarotana ny tany CEG Analamahitsy ity. Fa isan'ireo ministera ahitana vehivavy betsaka indrindra ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsansy.
ankatoky ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy nisy io maraina io ny fiara-mientana ny mpiasa vehivavy sy lehilahy entina ampiroboroboana ny mira lenta Michela Renardo. Mahatratra 500 isanjato mahery ny mpiasa ao amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ny vehivavy, manodidina ny 900 izy ireo raha ny fanazavana azo. Andro vitsivitsy mialohan'ny fanamariana ny fetin'ny vehivavy, nisy io maraina io ny fiarah-mientan'ireo vehivavy manodidina ny 400 tarihan'ny ministry fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Androany zany dia natokan'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa afahana manomboka sady ny fankalazana ny fety vehivavy. Dia amin'ity herinandro ity moa ny 20 mars dia niteto amin'ny departemanta zany androany vehivavy rehetra atao anatin'ny ministera zany dia nanomboka nandray ary naneho an'izay le hoe ny anjara andraikitra ny vehivavy iarahana midinika sy ny zo ny vehivavy. Ary io koa zany dia napiana ny ataoko hoe hetsika iaraha-manao mba ahafahana maneho ny firaisan-kina ny vehivavy eto amin'ny ministera. Hita tena ny toerana nanotrina azy ireo ihany koa ireo mpiasan'ny ministera lehilahy nampisehoana ny fampiroboroboana ny mira lenta raha ny fanazavana trany. Raha tsy haivina ho an'ny eto Madagasikara, any Mahajanga no anatanterahana ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ho amin'ity taona 2022 ity. Fanafarimbana tamin'ny fanatsarana ny solaitraben'ireo efitrano fianarana ao amin'ny sekoly Maratonga fototra voalohany tao Tanambao faharoa ny vehivavy malagasy miaramiainga ao Tomasana. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny herinandro ny fetin'ny vehivavy izany raha ny fanazavana azo Ivrisha. Miavaka ny fanampina ny oetin'ny vehivavy malagasy miaramiainga tao Tomasina, ny sekoly Maratonga fototra voalohany tao Tanambao 2, isan'izany ny fandokona ny solaitraben'ireo efitrano mpampianarana sy ny maro hafa. Ho fandraisana anjara amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana sy ny fankalazana ny herinandro ny fetin'ny vehivavy zany hoy ny fanazavana. Noho ny fahatongavan'ilay andro iraisam-pirenena edivina ho an'ny zo ny vehivavy dia manao hetsika kely zany zay dia nisafidy manokana ny EPP satria ato misy ny zana-bahoaka dia fantatsika tsara fa ny tablao dia tokony olokona matetitetika dia zay zany natonga anay hoe aleo zay andray anjara amin'ilay fandokona an'izay tableau zay amin'ny vehivavy anay reny mpianakaviana zay dia ny toerana misy an'ilay zazakely zay zany no nisafidianay. Nankasitraka ny fanampiana nataon'ny vehivavy malagasy miaramiainga ny fikambanany ray aman-dreny ny mpianatra. Mbola maro ihany koa ireo fangatahana samihafa nataony izy ireo raha ny fanazavana. Ary mbola misy ihany koa zavatra mbola angatahanay zany raha ohatra ka mbola azonjareo tanterahana ny famitana ny angara fisakafoanany ankizy ao amin'ny préscolaire manarak'izay moa ny fefy le ry ambadika ry tiana hitohizana ka dia mbola mangataka tolo-tanana. Indrindrandrindra moa zany ararotona eto misy an'ireo mainty molala efa nivoaka teto amin'ity sekoly ity. Maromaro amin'izy ireo efa manana ny toerana misy anazy eto amin'ny firenena malagasy eto ka mangataka tolo-tanana mba hijereny zareo an'ity école zay nivoahany zareo ity fa raha izay frama rery fotsiny tsy havita an'ity fa lasa mihitatra lavitra be vao mety ho tafavoaka izy. Tsy voatery hetsika goavana no hanampina ny mpiarabelona sy ny manodidina hoy ny solitena ny vehivavy malagasy miaramiainga tao Toamasina. Ny fiaramientana sy ny fahatsapatenany rehetra no ahafahana manova zavatra maro eto amin'ny firenena raha ny fanazavana trany. Tontolon'ny fahasalamana kosa indray dia tobim-pahasalamana dimanjato ao anatin'ny distrika 7 manerana ny Madagasikara no azo fitaovana fampangatsiahana mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Araka ny fifanaovan-tsony fiara-miasa teo amin'ny UNICEF sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tamin'ity androany ity. Mitotaly $7.4 ny totaly midy ireo fitaovana vaovao ireo raha ny tatitra voaray. 20 isanjato ny famatsim-bola dia avy amin'ny Gavi ary ny 20 isanjato kosa avy amin'ny fanjakana malagasy. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia mirongana ny asan-jolahy ao amin'ny commune Akadinandrina distrika Avaradrano. Hatramin'ny farany herinandro lasa teo foko tany telo no tena lasibatra tamin'izany jolahy maherin'ny 10 no nanafika ny tanàna amin'ny taraina araka izany ireo pony fanadiny Albertin Ramerarivo. Tamin'ny 17 febroary alina lasa teo tsy ho lahampolo ny mirongo fitaovana mpiadina
no indray nanafika tao amin'ny komuna ny Kadinandriana distrika Navaradrano. Tanàna telo ny tena lasibatra ny fokotany miorikaposa, tsara mesa dia nanariny ao Ambodiala. Vola mitentina 5 tapitrisa ny lasan'ireo jiolà, ankoatra ny fanimbana entana. Mitaraina arak'izany ireo mponina amin'ny afitsoko ny jiolà sy ny mpanao asa ratsy. Indray alina, lasa avokoa ny fiariana nandritra ny taona maro. Ny fandriampahalemana zany tena mahagaga mihitsy satria faritra misy anita ty. Tamin'ny faritra tsara mesa, Ambodiala, Tsamana. Na vaivay mihitsy ny tamin'ny tafavolanana iny. Dia izao aloha mba fahalamindamina fa mandry tsara mihitsy ny olona mandreny fandriampahalemana ireny. Ny anazovany ireo trangana tsy fandriam-pahalemana raha nambarany be ny tanàna lefitra ao amin'ity komuna ity. Ny resaka ny tranga tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny komuna rurale Kadinandriana azo lazaina hoe nanomboka tamin'ny ity taona vaovao ity. Fa izany hoe ny tena ny trangany aloha dia tao anatin'ny herinandro maromaro izay, izany hoe tao anatin'ny 3 herinandro angamba izay ny tena hita hoe navaivay teto amin'ny manodidina. Dia nanomboka teo izany ny mponina ny eto amin'ny komuna Kadinandriana ny teneniko io ny eto an-tampon-tanàna. Ny eto izany izao no azo lazaina hoe mbola mandry trano daholo ny olona fa ny any amin'ny fokotany hafa, indrindra fa ny fokotany atsimo dia efa mandry amin'ny tsah daholo ny olona mamitebiteby sy ny tahotra sy ny yaya isan-karazany. Efa mijery akaiky ity trangana tsy fandriam-pahalemana any amin'ny komuna Kadinandriana ity. Ny tompony andraikitra isan'ny tokony raha ny vaovao voaray farany. Fa olona 10 tapitrisa no kendrena azo rano fisotro madio amin'ity taona 2024 ity. Fototrafitra maro no atsangana eto Antananarivo sy manodidina araka izany. Izay no nivoatra nandritra ny fanokafana ny herinandro ho an'ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana tetsy anosy fezora fa 10 isanjato ny vahoaka malagasy no tsy misitraka rano fisotro madio ankehitriny. Ho an'ny eto an-drenivohitra, anisany miteraka olana eo amin'izay famatsiana rano fisotro madio izay raha ny fanazavana, ny fanaovana fandaniana miopapana toy ny zavamisy eny anivon'ny cité, eny amin'ny Université Mpanjakana. Eo ihany koa ireo rafi-mpanjakana samihafa eto amintsika. Fa olana vonjimaika mahana izay olana famatsiana rano izay ny fametrahana forage afaka mamokatra rano 100 metatra toratelo isan'ora eny Ambomahitsy sy Ambomangakely hamatsiana rano ny manodidina raha ny fanazavan'ny minisitra tompony andraikitra. Aka zany zay ihany koa fepetra vonjimaika mba hanao forage any amin'ireny toeran'ireny dia manomboka zao ny étude eo Ambomangakely ary aingana dia hoaingana dia ho ampiana forage eo Ambomangakely mba hamaolana le rano eo Ambomangakely sy eo Ambomahitsy. Dia misy koa amin'ny faritra Atsinanana izay toy ihany io aso io mba akaiky namboatra rahabany ama ihany koa ny olana any amin'ny faritra Atsinanana. Reny vahaolana reny dia vahaolana maimaky, izany hoe herinandro vitsivitsy dia ho vita, fa misy kosa vahaolana maharitra ho an'ny tanàna Antananarivo. Tsy hoe ho amin'ireo 4 tapitrisa ponina amin'izao fa ho an'ny koa ny taona izay anaraka eo 2030-2040. Misy ihany koa ireo tetikasa entina any amin'ny faritra atsimo araka ny fampanantenan'ny filohan'ny Repoblika amana ny olan'ny famatsiana rano fisotro madio any an-toerana. Dia misy zany zao efa tetikasa efa mandroso atao miaraka amin'ny sinoa ao atsimo andrefana izay manao lavadrano ronjato amin'ny atsimo andrefana sy amin'iny faritra iny. Dia misy koa zahay organisme spécifique zany adduction d'eau dans le sud izay ny tanjony dia manao an'ireo lavadrano sy ny adduction d'eau amin'iny atsimo andrefana iny. Dia mihoatra ny 2 tapitrisa ny olona azo rano amin'ity taona ity dia isan'ny tanjona manokana ny faritra atsimo iny, tsy atsimo andrefana ihany fa ny faritra atsimo ny androy koa izany. Fito etsy ireo olona nisitraka rano fisotro madio ny taona lasa ary iray faingo 5 tapitrisa ny tanjona amin'ity taona ity. Ankoatra izay ho an'ny eto an-drenivohitra ao anatin'ny antonona ezaka isan'ny fametrahana foto-drafitrasa vaovao izay tetikasan'ny Jirama, foto-drafitrasa apetraka eny Ambotrimanjaka, Alasora ary Laniera izay afaka amokatra rano 7 metatra toratelo isan'andro. Nosokafana androany teny Anosy ny herinandron'ny rano fanadiovana ary fidiovana.
fa tonga eto Madagasikara tamin'ity androany ity ny filohan'ny Rotary International amin'izao dian'izao anatanteraka fitsaboana amin'ny faritra maro ny tenany sy ny délégationna miaraka amin'ny UNASEN. Ny gadona teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny ariva teo ny filohan'ny Rotary International Barry Rassin. Amin'izao fatongavany eto amintsika izao miaraka amin'ireo délégationna miaraka aminy izay ahitana mpitsabo anatanteraka fitsaboana izy ireo toa ny ao Antsirabe izay vokatry ny fiara-miasa amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Olona manodidina ny 2,000 no vinavinaina azo tombotsoa amin'izany hatramin'ny 7 Martsa izao. Cette année, nous avons eu l'occasion d'avoir tamin'ity taon'ity tsara vintany sika nahazo fanampiana ara-pitsaboana miaraka amina mpitsabo misa 3 ary 20 amin'ireo no mitsabo. Izy ireo amin'izao fotoan'izao izay efa miditra antsehatra milatsaka ny sitrapo any amin'ny hôpitaly Antsirabe. Hatramin'ny androany olona 200 no efa nahazo fitsaboana mandra-pahatonga ny farany herinandro. Vinavinaina ohatrohatra ny 2,000 no azo izay fitsaboana izay amin'ny aretina isan-karazany toa ny aretinify, ny ORL, ny orthopédiste, eo ihany koa ny dermatologie, ny chirurgie plastique sy ny maro hafa. et surtout la chirurgie plastique. Nanomboka ny talata fa 20 febroary teo izay fitsaboana izay ary faranana amin'ny andron'ny 7 Martsa. Fa mivoatra ny tontolon'ny horonan-tsary malagasy. Horonan-tsary iray izay nototsaina tanora malagasy no isan'ny nahazo toerana faharoa tamin'ny festival FESPACO. Michela Renardzon. Zanaka teny nomeny Félix horonan-tsary malagasy nitondra avy ny anarany Madagasikara teo amin'ny sehatra iray samy pirenena teo anivy ny festival FESPACO na ny festival panafricain du cinéma et de la télévision de Ouagadougou. Zanaka zany dia mitantara ny momba ny dadabe Félix. Dadabe Félix dia niaina sy nitolona tamin'ny 1947. Tanjona eto anatin'ilay horonan-tsary zany dia hoe raha efa samy nianatra momba ny tantara Madagasikara tsika sy momba ny tamin'ny 47 dia ny ao anatin'ilay horonan-tsary kosa zany tena hoe dadabe Félix izay niaina an'ilay izy mihitsy no hitantarany zava-nitranga sy ny zavatra niainany tamin'izany vanim-potoana izany. Ity horonan-tsary ity zany nandray anjara tamin'ny FESPACO. Nahazo ny loka Poulain d'Argent zany izy, loka faharoa tao amin'ny sokajy nisy anazy. Documentaire court-métrage. Nanomboka ny taona 14 ny fanatotosana ny horonan-tsary. Tamin'ity taona 14 ity no vita manontolo izany raha ny fanazavana azo. Tsy vitsy ny tanora malagasy manana fikasana hitondra avo ny vokatra malagasy maneran-tany tahaka izao raha ny fanazavana mbola betsaka nefa ny sakana ao amin'izany. Mbola olana ho an'ny mpanantontosa horonan-tsary malagasy ny tsy fahampiany enti-manana sy ny fanjifan'ny malagasy izany. Tsy dia misy zany le public na dia hoe misy any ara hoe samy liana ny tsirairay fa amin'ny ankapobeny zany mbola sarotra ny mamoaka horonan-tsary eto Madagasikara raha hoe tena mikendry ny kenitra iraisam-pirenena. Satria ny eto amintsika zany efa zatra n'ilay hoe tonga dia mivoaka DVD sy mivoaka ohatr'izany dia raha ny aminay manokana zany nenay zany kendrany voalohany hoe tsy tonga dia mivoaka DVD le film fa mbola mihodina amin'ny festival dia nefa izay zavatra izay tsy afaka atao raha hoe mivoaka etsy roa zany le film. Tanora malagasy voaeritreriny miisa 3 amin'ny ankapobeny no isany nanantontosa ny horonan-tsary zanaka teny nomeny Félix. Horonan-tsary izay maharitra eo amin'ny 7 minitra eo. Nanampibetsaka tamin'ny fanantontosana ihany koa ny mpamokatra horonan-tsary avy ao La Réunion. Fa totosa io ariva io ny fifanaova-tsy ny fifanarahana eo amin'ny Nicolas Dupuis sy ny comité de normalisation no fisina tamin'ny zany fa Nicolas Dupuis no mpanazatra ny ekipa pirenena malagasy na ny bareny Madagasikara amin'ny kanina 7 izay tanterahana any Egypte. Io nasana. Rehefa nanazatra ny ekipa pirenena nanomboka ny taona 17 ny roso tamin'ny fifanaovantsony ho mpanazatra ny bareny Madagasikara Nicolas Dupuis.
fifanarahana izay tsy farana raha tsy nyvolana jolay izao, izany hoe izy no anazatra ny ekipam-pirenena amin'ny kanina 2024 tanterana any Egypte. Taorin'ity fifanaovan-tsony ity, isan'ny miandry ny mpanazatra sy ny ekipam-pirenena ny fampifondronana tanterana any Senegal manomboka ny 20 martsa izao, mialoha ny iaonana amin'ny Lion any Senegal ny 13 martsa. Raha mandresy amin'ity lalao ity ny Bare dia isika no tête de poule ao amin'ny vondrona misy antsika. Raha ny fandaharam-potoana hatrany ny 1 Mey indray, isy ny fampifondronana any Paris sy anatanterahana lalao ara-piralaina amin'ny Kenya sy Luxembourg. Itodo eto Madagasikara ny ekipam-pirenena ny Val Diona. Amin'izay fotoana izay no iaona ny Barea ny Madagasikara amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana, fa ihany koa ahafahan'ireo mpanona ny Barea miona mivantana amin'izy ireo. Mialohan'ny fandehanana ny Egypte amin'ny kanina 2024, isy ny lalao ara-piralaina sy stage ho tanterahana ao Maroc. Aorin'izay, ny 20 Jona mihazo any Egypte ny ekipam-pirenena malagasy hiatrika ny kanina 2024. Ho fantatra ny 20 Aprily izao kosa aorin'ny fisarihana izay ho tanterahana any Egypte ireo ekipa iray vondrona amin'ny Barea ny Madagasikara sy ireo izay ifanandrina aminy amin'ny ity kanina 2024 ity. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatona vaovao tamin'ity alina ity saorana nanaraka izany. Sofa tsara atao. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao. Lavage Kiri. Narainao teo ny vaovao miaraka amin'ny Lavage Kiri. Au finaritra ny tontolo andronao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanolotra anao teo ny Vavao.